ho an'izay rehetra malala an'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amina. Dia tsangansika hidera sy ankalaza ary amin'ny voninahitra an'Andriamanitra. Ny Apokalipsy toko faefatra andininy faha 12. Apokalipsy toko faefatra andininy faha 12 no entsika midera sy mankalaza ary manome voninahitra an'Andriamanitra. Hiderany tombo isika manao hoe: ianao tomponay sy Andriamanitra no mielika andray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitraponao no nanisy sy nahary azy. Amen. Ny hira fa 440 am'zato andininy voalohany sy faefatra no ataontsika. Hira fa 440 am'zato andininy voalohany sy faefatra. Ivavaka isika. Misaotranao zay ry Andriamanitra rainay eo, rainay amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy ianao. Misaotranao izay satria mbola nomenao tombon'androm-pahavelomana ka mbola notahinao ka velatra hampamonjena ankehitriny. Misaotra satria tena fitiavana avy aminao no mbola matoy izao anay ka tsy nahalandritra anay, satria ny fahasoavanao tokoa no tsy nahalandritra anay ka velatra hampamonjena izahay. Misaotranao izay fa mbola miteny sy mihaona aminay zanako ianao amin'ny fomba sy ny fanao maro samihafa, ary hiprofon'izany izao fotoana anio izao izay ahafahanay miombona midera sy mankalaza anao eto amin'ity toerana ity amin'ny alalan'izao tambajotra serasera izao. Eo anoloan'izany fitiavanao izany anefa Tompo, dia mahatsapy izahay fampanota mahantra. Eny, ny mifanohatra amin'ny sitraponao mandrakariva no tanterahanay, ka na dia aseonao miharihary eo amin'ny fiainanay aza fa ianao Andriamanitra dia mpanavotra anay dia tsy manaiky izahay, ary tsy manantona anao Jesosy Kristy ilay amin'ny mpamonjy ety amin'izao tontolo izao. Fa ankehitriny kosa dia manantona anao amin'ny faneitretena izay mangataka famindram-po sy famelan-keloka avy aminao, satria mpanota izahay meloka eo anatrehanao, koa dia mangataka fifonana famelan-keloka avy aminao izahay. Misaotranao izay ray fa Andriamanitra mamindra fo sy mianatra tokoa ianao ary mahari-po sady be famindram-po. Misaotranao noho ny famelan-keloka raisinay amin'ny finoana ankehitriny noho ny ranon Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay latsaka teo ambony azo fijaliana. Dia samy asan'ny fanenao masina ne izay tsirairay avy izay manatrika izao fampompivavahana izao amin'ny toerana rehetra izay misy anay tsirairay avy, mba handray sy hivelona amin'ny teninao, mba hitombonay hiatsara isan'andro amin'ny fitondrantena masina, ary voninahitra ao ane izao fampompivavahana
tanterana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, ilay lohan'ny fiangonana no ivavahanay toy izany. Amen. Petraka ianareo. Ry havana malala, tonga eo amin'ny fotoana izay andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra isika izao, koa mialohan'ny hitsanganan'ireo mpanompon'Andriamanitra hitary-bavaka sy hamaky misesy ny tenin'Andriamanitra, dia ndeha ho ataontsika ny hira amin'ny firana fanampiny laharana 5, 1 sy 2. Firana fanampiny 5, 1 sy 2. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, tsy hainay tokoa ny tsy hidera sy hisaotra raha nome voninahitra ny anaranao. Ny amin'izao ora sy fotoana omenao anay izao indray, mbola ahafahana indray Tompo handre ny teninao. Misaotra satria Andriamanitra be fitiavana ianao ka tsy mamela anay ho diso anjara, fa mbola menao izao fotoana izao indray izahay, ka afaka hamaky ny teninao, afaka handre ny hafatrao. Dia aoka ny Tompo ny fanenao masina mba hitoetra atao anatinay tsirairay avy, na ho anay izay mamaky ny teninao izany, na ho an'ny mpanomponao izay efa novidinao hitory ny teninao, ary koa ireo kristiana izay mandre ny teninao, dia aoka ho feno ny fanenao masina ka iraikitra ho posy ao an-tsainy Tompo ny teninao, satria ny teninao dia fiainana ho anay. Dia mitenena Tompo araka ny fombanao fa miainanao izay mpanomponao. Amen. Iara-maky sy hain'ny soratra masina isika, izany dia hitantsika ao amin'ny fanekam-pihavanana taloha, ao amin'ny ohabolana 12 andiny 4 ka hatramin'ny 9. Rehefa izay dia tohizantsika ao amin'ny fanekam-pihavanana vaovao, ao amin'ny filazantsara an'i Jesosy Kristy araka amin'ny Matio 12 andiny 10 ka hatramin'ny 17, ary faranana ao amin'ny Jaona 1 2 andiny 1 ka hatramin'ny 2. Ny teny rehetra dia vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ny valin'ny fanetretena sy ny fahatahorana an'i Jehova dia harena sy voninahitra ary fiainana. Tsilo sy fandrika no amin'ny alehan'ny maditra, fa izay te hiaro ny ainy dia manalavitra izany.
zaro amin'izay lalana tokony alehany zaza ka na rehefa antitra aza izy dia tsy hiala aminy izany. Mitandrema fandrao manao tsinotsinona na dia ny iray aza amin'ireny madinika ireny ianareo. Falazaiko aminareo ny alinjeliny any an-danitra mahita mandrakariva ny tavan'ny raiko izay any an-danitra. Ahoana ny hevitrareo? Raha misy olona manana ondry zato ka maniany anankiray, moa tsy hamela ny 9 eny an-tendrombohitra va izy ka andeha hitady izay mania? Ary raha tahiny hitany izy dia lazaiko aminareo marina tokoa fa mahafaly azy noho ny 9 izay tsy nania. Ary tahaka izany dia tsy sitraky ny irainareo izay any an-danitra raha ho very na dia ny iray aza amin'ireny madinika ireny. Anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo. Ary raha misy manota dia manana ny solovava ao amin'ny ray isika, dia Jesoa Kristy ilay marina, ary izy no avotra noho ny fanotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny amin'izao tontolo izao koa. Amen. Ary hitsangantsika hivavaka. Milohan'ny andrenesantsika ny avatr'Andriamanitra dia ndeha ataontsika ny hira fahivatra 160 andininy voalohany sy faharoa no hitsenantsika ny avatr'Andriamanitra amin'ity anio ity. Do
mipetraka isika fiangonana. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika ry havana raha afaka miompo amam-panahy miaino indray ny tenin'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao. Ny tenin'Andriamanitra no loharano sy fitsipiky ny finoantsika, ary ny tenin'Andriamanitra ihany koa no antokana ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ary ao anatin'ny soratra masina no ahitantsika ny fahamarinana sy mitondra antsika ho any amin'ny finoana, dia ny tena finoana marina an Jesosy Kristy, ilay efa niantso sy nifidy antsika, ary ilay Jesosy Kristy izay nanolotra ny ainy ho faty teo ambony azo fijaliana ho fanavotana sy ho fanavotana anao. Ary ity andro anio ity ihany koa isika ry havana no mamarina aloha hevitra ny hoe mampiorina ny mino ny fanavotan'i Kristy. Mampiorina ny mino ny fanavotan'i Kristy. Koa andeha ny epistily voalohany ho an'i Jaona voalohany toko faharoa, ny andininy voalohany sy faharoa no akatsika ny havatr'Andriamanitra ny amin'ity anio ity. Marina efa nazavany na makiny ny mpanompony azy teo, fa ndeha hoe raha tsika verenana ho vakiana indray mandeha zany mba hahafahantsika manaraka tsara ny havatra tiany tenin'Andriamanitra ampitaina amintsika. Anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy antanareo, ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'ilay ray isika dia Jesosy Kristy ilay marina, ary izy no avitra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao. Raha mijery an'io andinin-tsoratra masina io isika dia mahita zavatra anankiroa miavaka tsara. Anankiroa miavaka tsara dia izao no hoe ny amin'ny Jesosy Kristy. Jesosy Kristy eto dia zavatra roa no ambaran'ity soratra masin'ity. Jesosy Kristy voalohany indrindra ilay marina, ary ny faharoa Jesosy Kristy dia avitra noho ny fahotantsika. Izany hoe ireo toetra na famaritana anankiroa ireo no andeha ho jerentsika amin'ity anio ity. Jesosy Kristy ilay marina. Eto dia teny izay ampiasaina hanehoana sy hanondrona an' Jesosy Kristy amin'ny maha-izy azy sy ny mombamomba azy indrindraindrindra ny amin'ilay fahamarinany tamin'ny fahatongavany tety amin'izao tontolo izao. Marina Jesosy Kristy, ary asio mazava tsara eto hoe anaka izany zavatra izany nosoratako aminareo mba tsy antanareo, ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'ray isika dia Jesosy Kristy ilay marina. Izany hoe Jesosy Kristy eto dia aseho ho toy ny marina ary tena marina. Zavatra misy mantsy eo amin'ny zava-misy iainantsika ankehitriny, indrindraindrindra eo amin'ny filôzofia, dia zao hoe tsy misy ny marina tonga lafatra zany, fa ny marina androany mety marina mety tsy marina raha-pitso, fa ao amin'ny soratra masina ary ny tenin'Andriamanitra irery ihany no marina omaly sy anio ary mandrakizay. Ary Jesosy Kristy ihany koa no tena fahamarinana ety amin'izao tontolo izao. Izy irery ihany no marina, ary voambaran'ny soratra masina sy porofon'ny soratra masina izay fahamarinan'i Jesosy Kristy izay. Ary tsy avelan'Andriamanitra tsy hiseho izany fahamarinan'i Jesosy Kristy izany. Hitantsika tsara fa avy nankalaza ny Paska isika voatsela izay, dia nahitantsika tsara tao amin'ny perikopa ny nankalazaintsika tamin'ny Paska ny hoe ilay kapiteny tamin'ny andro izay nanomboana an' Jesosy Kristy, izay perikopantsika ny zoma masina, dia nilaza mihitsy hoe ankehitriny dia lehilahy marina ity ary tena zanak'Andriamanitra.
eo ambony azo fijaliany jesosy kristy. Izany hoe ny olona rehetra enina dia izay nanombo sy namatsika an' jesosy kristy teo ambony azo fijaliana azy dia mahatsapa ary tonga ka resy lahatra ny amin'ny fahamarinan'i jesosy kristy. Ary ireo asa mpamonjena izay notanterahan'i jesosy kristy nandritry ny fahatongavany tetỳ amin'izao tontolo izao dia ahitantsika an'izany hoe tena marina jesosy kristy. Manao fitsarana marina jesosy kristy. Hitantsika izany tamin'ilay vehivavy azon'olona tanana mijangajanga. Ny olona dia ilay vehivavy no nentiny teo anatrehan'i jesosy kristy hoe ity azon'olona tanana mijangajanga ka araky ny lalahy Mosesy dia tokony hoelohana ho faty ho toraham-bato izy. Kanefa jesosy kristy dia nanao fitsarana marina ka niteny hoe izay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy voalohany. Izany hoe ilay fahamarinan'i jesosy kristy dia tena marina amin'ny fotoana rehetra, na ny fiainany, na ny fanoloran-tenany hamonjy izao tontolo izao, na ny fahatongavany olona teto amin'izao tontolo izao dia fahamarinana tsy azo lavina fa tena marina mandrakariva ary marina hatrany hatrany, ka na oviana no hitoriana ny filazana tsara an' jesosy kristy dia marina izy. Ary zany no hitao man'ity tenin'Andriamanitra ity atsika hoe raha misy manota dia manana solovava ao amin'ilay iray isika dia jesosy kristy. Satria jesosy kristy mihitsy no nisolo-eloka ny olona, namela ny olona ary nitondra ny fahotan'ny olona teo ambony azo fijaliana. Ho aso anao izay manaraka izao fampompivavahana izao, manaraka izao fampianarana izao, ho aso anao ihany koa ilay fahamarinan'i jesosy kristy, ka ao amin'i jesosy kristy irery ihany no azontsika fahamarinana. Dia fahamarinana noho ny fahotako sy ny fahotanao. Tsy misy alalana hafa azontsika famonjena, tsy misy anarana hafa ety ambonin'izao tontolo izao azontsika famonjena afa-tsy ao amin'i jesosy kristy irery ihany. Satria jesosy kristy ilay efa niteny izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy makany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako. Koa isika nantona an' jesosy kristy hametraka ny fiainantsika eo ampelantanan'i jesosy kristy, satria izy ilay marina, izy ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Fa amin'ny faharoa dia izao, jesosy kristy ilay avotra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Avotra izay no ambaran'ity soatenin'Andriamanitra ity. Eo amin'ny fiainana, eo amin'ny zavatra misy matetika, indrindrindrindra ao anatin'ny fahoriana fijaliana, dia mitady mpamonjy na mpanavitra ny olona. Rehefa tody zavatsarotra dia mitady mpanavitra ny olona. Ary amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia hita tokoa izany, indrindrindrindra amin'ity vanim-potoana mamaivay iaina amin'ny firenena, iaina amin'izao tontolo izao ity, dia ny amin'ny fisian'ity valanaretina Covid-19 ity. Rehefa mianjady izao Covid-19 izao dia mitady famonjena ny olona tsirairay avy, mitady fanavotana. Fa eto kosa dia mampitodika antsika sy mitaona antsika ho any amin'i jesosy kristy, ilay avitra izy, ilay mpanavitra. Ka raha lazaina ny entony hoe avitra eto amin'ity andin'ny soratra masina eto amintsika ity, dia ny tena hevitra ilay avitra dia ny hoe manafaka antsika amin'ny geja izay mamatotra antsika. Manafaka antsika amin'izay geja mamatotra antsika. Inona ary ilay geja mamatotra antsika? Dia ny fahotana izany. Dika teny hafa moa raha milaza n'ity avitra ity dia milaza mazava tsara hoe fanatitra fampionoana pahatezerana. Fanatitra fampionoana pahatezerana. Marina mantsy dia izao hoe ny fahotantsika no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Ary io hevitra mampisaraka antsika io dia tao amin'i jesosy kristy irery ihany, ary ao amin'i jesosy kristy irery ihany no mamitrana indray ilay fihavanantsika.
fa Kristy ny fihavanantsika ka nandrava ny hevitry ny fisarahana ka nahatonga antsika rotota ho tena iray. Aoka zany isika hahatoky an' Jesosy Kristy ary ametraka ny hoe ilay Jesosy Kristy raha lazaina avitra eto dia ilay Jesosy Kristy sady nanolotra ny tenany ho fato no ny fahotan'ny olona rehetra teo ambony azo fijaliana an-daniny, fa Jesosy Kristy ihany koa ilay nanao ny asa fisoronana, nanao an'ilay asa mpisoronana mba ho tena hahatanteraka ilay famonjena izao tontolo izao. Tiany lazaina dia izao hoe Jesosy Kristy ilay sady mpisorona misorona natao ho avitra ho aso anao, hamonjy asy anao, hanafaka ho aisy anao. Eto mantsy dia mazava tsara ny eo amin'ny andininy faharoa tapany farany hoe ary tsy noho ny atsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Zavatra mitranga sy matety mpitranga eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona dia zao hoe te hitazona ho azy irery ny famonjena ny olona. Ny toe-tsain'ny tiakelina, ny toe-tsain'ny fitiavan-tena ny tiany olazaina ao anatin'izany. Ka eto dia ampianaran'ity andin-tsoratra masina ity ny mpino na ny kristianina mba hijery sy hampahafantatra ny olona rehetra sy ny olona manontolo dia maizy azy. Tsy noho ny fahotantsika ihany, izany hoe tsy noho ny fahotantsika izay kristianina ihany izay mino an' Jesosy Kristy ihany no nahafatesan' Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana, fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Izany hoe ho an'ireo mpanompo sampy, ho an'ireo izay tsy mino, tsy mety mino, ho an'ireo fivavahana hafa toy ny silamo, ny izay rehetra tsy mety mandray an' Jesosy Kristy, dia natao ho an'ny olona rehetra mihitsy, ho an'izao tontolo izao mihitsy ny fahafatesan'ny Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana. Mampianatra antsika ary ny tenin'Andriamanitra eto ankehitriny mba hanana fijery mivelatra ary mandeha lavidavitra kokoa ny amin'ny fitorianany fanavotan Kristy. Amin'izao vanim-potoana manahirana antsika izao, isaorana an'Andriamanitra ny fisiny ny tambajotra serasera maro samihafa izay ahafahan'izao tontolo izao manaraka izay zavatra potra sy aseho anatin'izany. Misaotra an'Andriamanitra isika fa afaka mitory manambara ny vaovao mahafalin'i Jesosy Kristy amin'ny olombelona rehetra sy ny olona manontolo, ka tsy hijanona ao anatin'ny rindrina efatra ny fiangonana isika fa hitodika amin'ny fiarahamonina manodidina antsika, ny eo akaikitsika, ny mpiray vodi-rindrina antsika, fiarahamonina misy antsika. Eny, izao tontolo izao mihitsy raha mbola misy tsy mino sy tsy manaiky an' Jesosy Kristy dia anjarako sy anjaranao ny mampafantatra azy fa nahafatesan'i Jesosy Kristy anie dia ho avitra noho ny fahotako sy ny fahotanao, ary tsy ho atsika ihany fa natao ho an'izao tontolo izao. Ary no ampianaran'ny soratra masina amintsika ny rahalahiko ny tedaviko. Mbola manana rahalahy maro isika any ivelan'ny vala, any ivelan'izao tontolo, any ivelan'ny fivavahana kristiana. Ireny no andeha hitoritsika hanambarantsika amin'ny vaovao mahafalin'i Jesosy Kristy. Ary amin'izao vanim-potoana izay mampirongatra mafy ity valanaretina Covid-19 ity dia andeha isika hivavaka ho an'ny marary rehetra. Dia ireo marary rehetra na ara-nofo izany, na ara-tsaina izany, na ara-panahy, ka hametraka amin'ny fiainantsika ho eo ampelantanan'i Jesosy Kristy, hametraka amin'ny fiainantsika ao amin'i Jesosy Kristy, ilay avitra ny isolo anao. Fa tonga tety amin'izao tontolo izao Jesosy Kristy dia nazava ny teny any amin'ny Jaoniny, indro ny zanak'ondron'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Tsy ny fahotako rery ihany, fahotanao ihany koa, ary ny fahotana izao tontolo izao mihitsy nentin' Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, eto am-pamaranana dia tsara manantitrantitra aminao fa raha mampiorina ny mino ny fanavotan'i Kristy dia tsaroa fa ilay Jesosy Kristy
izay inoko sy inonao, eny mety tsy inonao ankehitriny fa ambara aminao kosa fa io Jesosy Kristy io lay tena marina, marina omaly sy anio ary mandrakizay. Ary nyfaharoa dia izao hoe io Jesosy Kristy io any no avitra namonjy sy anao, ho solovoina na nafaka sy anao tao amin'ngeja amin'ny fahotana, satria ny fahotantsika no hevitra mampisaraka atsika ary fahafatesana amin'ny tambon'ny ota ary fiainana mandrakizay kosa nomen'Andriamanitra ho atsika izay mino sy matoky azy. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry Tompon'Andriamanitra io, misaotra anao izay ankehitriny noho izao fotoana izao nomeno anay. Misaotra satria tena fitiavana avy aminao no mbola nahafahanay niompo amam-panano dera sy nankalaza ary nanome voninahitra ny anaranao teto amin'izao toerana izao tamin'ity andro androany ity. Na dia voazarazara ny trano sy ny hevitra ary izahay dia nampiboninao kosa tamin'izao tambajotra serasera izao, nahafahanay niara midera sy nankalaza ary ny hain'ny teninao. Misaotra anao izay ankehitriny fa ianao Jesosy Kristy tokoa dia mampianatra anay, mampafantatra anay fa ianao lay marina tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ianao ihany koa lay nanolotra ny ainy ho avitra hisolo anay noho ny fahotanay teo ambony hazo fijaliana. Tsy ny fahotanay ihany fa ny fahotana izao tontolo izao. Indreto ary izay Tompo, vonona ny hiaina amin'ny fahamarinanao aminao Jesosy Kristy dia ny finoananao Jesosy Kristy ho hampanavitra eto amin'izao tontolo izao. Ivavaka izahay ankehitriny Tompo, ny mba hitehirizanao anay hatrany eo ambany fahasoavanao, ka handehananay amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana ao aminao Jesosy Kristy. Vanim-potoana sarotra Tompo ny lalovanay ankehitriny, vanim-potoana hifamahoany foan'ny fahafatesana sy ny fiainana, ary indraindray tao mitona ny olona, mitondra ny olona ho any amin'ny fahakiviana, ny fisian'ny valanaretina izay tsy voafehy ankehitriny. Tompo, mangataka aminao izay ankehitriny mba hanehoanao fa tsy fahafatesana no anton'izao aretina izao, fa mba hanehoana kosa ny voninahitra Kristy. Vavaka izay ho an'ireo tsy salama tsirairay avy, naiza misy azy ireny, na any anivon'ny tokantrano, na any amin'ny hôpitaly, na any amin'ireo toerana izay natsangana, ho fitsaboana ireny marareny. Jereo Tompo izy ireny, satria ianao Jesosy Kristy no efa nanavitra anay, ka ianao no hanavitra azy ireny amin'ny aretina rehetra izay mamatotra azy sy mangeja azy, ary hanasitrana ny loharanon'aretina, ka hanehoanao voninahitra tokoa ny marary. Vavaka izay ho an'ireo mpikarakara izany marary zany, ao no vely fanambola velona, ao ireo mbola misalasala, eny mety ho kivy mihitsy azy indraindray, ary misy amin'izy ireny Tompo tsy manana no ety manana hitsaboana intsony ankehitriny, kanefa misy somatoky izay fa ianao Jesosy Kristy ilay mampahery anay, mampionona anay, mampitrakana isan'andro dia hampitraka ny olona rehetra izay mikarakara amin'ny marary ianao. Mivavaka izahay ho an'ny fianakaviana izay niara-manjo vokatra ity valanaretina ity, ianao lay Jesosy Kristy fananganana maty sy fiainana no any atokisanay, ka na dia maty azy izay dia ho velona indray, ka dia ianao lay Tompo ny fampiononana hampahery azy ireny. Hampahery hatramin'ny Tompo ireo dokotera izay mitsabo mikarakara tsy salama ankehitriny, ako ianao no hitsinjo azy ireny, hampahery azy ireny, ary ame azy ireny ny fahatokinanao Andriamanitra hatrany hatrany eo amin'ny fanatanterahana ny asa. Vavaka izay ho an'ny fiainam-panahinay tsirairay avy, na dia tsy mandeha any am-piangonana azy izahay ankehitriny,
dia sokafanao aminay kosa mivaravarana maro samihafa ahafahanay mifampahery mifampitory ary indridridrindra mampianatra sy mampiely ny teninao ko ampahery izo atraniny ny fiaina mpanahy fiangonana fiainam-panahiny kristianina tsirairay avy vavaka izay ho an'ny mpitory ny filazantsaranao rehetra naizanaiza misy azy ary na inona karazam-pinoana sy karazam-piangonana nanan'izy ireny ampiraiso izy ireo tompo mba ho tena hitory anao Jesosy Kristy fa tsy hitory amin'ny fizarazarana sy ny fivakizana fa ho tena iraika hiara hitory hiara ezaka hitory ny filazantsaranao metraka fen'ny fiainanay manontolo ny fiainan'ny fiangonanao dia ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara aokanenao Jesosy Kristy no hijery manokana izany fiainan'ny fiangonana izany ka hampahery azy amin'ny ady sarotra izay sitrainy ankehitriny dia mametraka feno ny fiainany eo ampelantananao izay tompo vavaka izay ho an'ity firenena ity tompo omeo fo mahay mibebaka tompo ny vahoakanao rehetra eto amin'ity firenena ity mba hitena hitodika marina ao aminao Jesosy Kristy ary ametraka ny adiny sy ny fiainany eo ampelantananao Jesosy Kristy ary tena hatoky anao Jesosy Kristy amin'ny asa sy ny ataony omeo fo mibebaka ihany ke tompo ireo mpitondra anay nizanizy izy ireny ary na amin'ny toerana manao ahoana na manao ahoana mba tena hibebaka marina tokoa ao aminao Jesosy Kristy ary mba hahafaha mitondra fandrimpahalemana sy fiadanana eto amin'ity firenena ity dia mametraka ny fiainanay manontolo ho eo ampelantananao izay ary zavavaka izany tompo dia hakambanay amin'ilay vavaka efa nampianarinao anay manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasina ny anaranao ho tonga aneny fanjakanao atao aneny sitraponao ity atany tahaka ny an-danitra omeo aneny izy anasazao anay ary mamelana ny ilokay tahaka namelanay izay miloka taminay ary izay mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary vonaitra mandrakizay amen dia tsanga sika riavana hanonona ny fanekempinoana apôstôlika izay homona antsika amin'ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao mino an'Andriamanitra ray tsy tompo mpanao ny lanitra sy ny tany ary mino an'i Jesosy Kristy zanalay tokana tompontsika izay tontolona tamin'ny fanamasina nateraka Maria Virginy nijaly ranonapaka Pilato nombola tamin'ny azo-fijaliana matika nalevina nidina tamin'ny fiainantsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra tao amin'ny lanitra mipetraka kavanan'Andriamanitra Kristy avy amin'ny haviny tsara velona sy ny maty mino ny fanahy masina ao fiangonana masina manerana izay tontolo izao fiangonana ny olona masina ny famelan-keloka sy fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen amarina izao fotoana izao sika riavana ary isaorantsika ny tompo no ny fitantanany sy ny fimbinany antsika ka nahafahantsika ny ompo amam-panahy nitera sy nankalaza an'Andriamanitra tamin'ity androany ity ny hira faharaika sy fitonjato andininy voalohany sy faharoa nataontsika milohan'ny tsodrano ary ny andininy fahatelo aorinan'ny tsodrano hira faharaika sy fitonjato andininy voalohany sy faharoa milohan'ny tsodrano ary ny andininy fahatelo aorinan'ny tsodrano Amen.
mitsotrano izay tononona somenanareo amin'ny anarany tompony ary Andriamanitry ny fanantenana ny amenanareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny fononareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Andininy ny fahatelo. Petraka manao vavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery any voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Oh